Miarahaba anao manokana indray androany a. Apokalypsy toko faha 21 andininy voalohany. Hoy ny tenin'Andriamanitra, ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Ry namana, ianao izay manaraka eto, ianao izay mijery an'izao fandaharana manokana izao, dia mitsodrano anao manokana ireo masonao anankiroa ireo anie hahita ny zava-baovao ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ety ambony tany, hahita zava-baovao ireo masonao ireo, ho ataon'Andriamanitra, zavatra tsara lavitra noho izay efa hitan'ny masonao hatramin'izay. Ary dia manonona tsodrano anao koa hahita ny lanitra vaovao anie ianao amin'ny fotoan'Andriamanitra handray anao eny amin'ny rahon'ny lanitra, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo, hisokatra ho anao anie io lanitra io, ary ireo masonao ireo ireo hahita lanitra vaovao indray andro any. Amen.